Nisy fametrahana fitoriana fa izy moa tsy entiko. Maninona koa moa no mitsoaka raha manana porofo sy manao marina e? Tokony mijanona eto anie ianao raha manana porofo sy manao marina e! Aza mitsoaka rehefa manana porofo sy manao marina colonel, mijery anao mihitsy aho. Tongava eto raha manana porofo ianao sy manao marina fa aza mitsoaka, aza mialoka ao ambadika-na camera no miteny fa tongava. Zao lehilahy mijoro aminareo zao combattant. Guerrier. Raha mbola za no miakatra ambony tatami tsy misy maharesy antsika eo. Fanonganam-panjakana izany hoa tsy hisy izany satria le olona anao an'izany ange tsisy hery tsisy inon'inona misy mi. Maninona koa moa no mitsoaka raha manana porofo sy manao marina e? Tokony mijanona eto anie ianao raha manana porofo sy manao marina e! Aza mitsoaka rehefa manana porofo sy manao marina colonel, mijery anao mihitsy aho. Tongava eto raha manana porofo ianao sy manao marina fa aza mitsoaka aza mialoka ao ambadika na camera no miteny fa tongava eto. Any am-paladiany ireo mpanohitra ireo, ataoko hoe any am-paladiany. Za mbola miantso ny filoha Andry Rajoelina, tairo indray ny troisième mandat fa be loatra ny fampandrosoana ataontsika. Betsaka ny olona fa ndao ange mba sevo kely mamory indray mandeha raha mahazaka olona na tsy mahafeno coliseum akory ka noho izany dia izao an aleo an Raha misy mamory mifanajy ve amin'izao mahazaka Sevo mangataka demokrasia ny coliseum izy dia ho hitantsika eo raha ny mahafeno firenena e! Efa nanao anie efa nanao anie e! Impiry nahamenatra ihany anie ireny tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ireny namory tao Raha misy coliseum fa mpanohatra zara raha nisy hangataka olona. famoriam.